Ampatsiahivina kosa raha isika ety am-pamaranana ny fampahalalam-baovao fa hivoaka rahampitso zoma ny laharana vaovao an'ny gazety Mahery. Ny laharana faha 386 no hitanao hivoaka eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Hanasongadina hatrany ny tontolon'ny fanatanjahantena. Ny any ampitan-dranomasina moa dia hitondrana indray ny akon'ny Champions League, resy i Messi sy ny FC Barcelone. Eo hatrany koa no fanehoana ny fanatanjahantena eto an-toerana, isan'izay ny Rugby Top 14 izay hitondrana ny mikasika ny famaranana eo amin'ny UASC sy ny IRC. Kianjan'i Mahamasina hifanjevoana tanteraka kosa isan'ny fanadihadiana iray hitanao ao anatin'ny gazety Mahery rahampitso izay. Ary mahakasika ny Malagasy Basket kosa dia i Madagasikara no hifandona amin'ny NBA. Eo hatrany ny fampahafantarana anao an'ireo fiara hika farany ka isan'izay ny Nissan GTR 2013. Eo ihany koa moa ny lohahevitra izay natokana ho an'ny olon-dehibe izay tsy adino ny gazety Mahery hatrany no mitondra azy. Aza adinoina raha maka ny anjara gazetinao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao manomboka rahampitso zoma faha sivin'ny volana novambra izay.